misy fanambarany ty azo mpanao gazety omaly efa mivoaka amin'ny gazety akehitra Dazo maraina zao avy amin'ny voatondro moaty zany hoe vondrondreo manambonahitra lefitra kadiditsika tsara efa herinandro vitsivitsy namazay lalata azafady nanambentso efa nisy fanambarana mitovitovy am'izao ihany fa voatondro ndray fa nataonindreo vondrona manambonahitra ambony ao Filoalinda ao sy ny zandary eo hoe colonel sy général nanao an'le izy le zany de vatsorona eto zany ohatran'le teolohany eny tsy soni fa ny tena moa mampanao gazety ny tena na arivariva raha mahazo an'izy tony be n'olona fantatry ny teny ny Filoalinda sy ny zandary me zany de mba manontany manao an'le coupement mo filaza zany amin'ny asa fanaovantsika ny gazety de misy an'izany misy fihetsiketsehana tokoa ve ao aminao nivonareo sa ahoana de maro no miteny ato efa mavaivay ato efa tena mitraotrao ary marina mihitsy fa mety misy fivoriana ry fivoriana ty sy fivoriana ty ka mety mitombona ny fisian'izany zavatra zany ary ny fomba mampanao ny Filoalinda sy ny gendarmerie koa moa rehefa mifandraindraika politika ohatran' zao ny toedraraha no nitrangany nisy hatramin'izay koa satria rehefa ny hatramin'izay zany le mpanatateraka amin'ny mpitandro filamena sy Filoalinda sy ny zandary foana no miditra apontsa rehefa vita amin'ny fanataterahana baiko tsara dalàna sy mifamoretan'olona fa le ambony mpanao politika namme baiko rehetrarehetra tsy mba miditra apontsa ka de mba mailomailo koa zany izy ireo de tsy mbola mitonona anarana aloha fa nazanazany zany zoan'ny mpiaino no malala vaovao ary adiditsika amin'ny mampalala vaovao ka na da ataotsika hoe le conditionnel de rigueur zany hoe araka ny fomba mampanao amin'ny asa fanaovan-gazety zany de hoe tsy misy soni izy ty de ampalalatsika ny olona ihany satria efa ndre nafatana efa nadediky zay nadiaditsika zay maleriva hoe rehefa nanontany ina nenenivonivo ny Filoalinda sy zay fata olona fantatra eny de misy zany ka to zao zany fanambarana izany fanambarana miara manambara sy mampatsiahy izay fa manana sotoavina lalàna ary fitsipika amin'ny feazy ny Filoalinda ary natao hiaro ny androm-panjakana ny olombelona rehetra sy ny fananany tsy misy fanavahana izahay miara mahita nefa sika fa mila overy zany asina nanana izany no ny fomba fitondrana misy ato amin'ny ministera ny Filoalinda noho izany teboka voalohany tokony hatsahatra ny fanambarana sy ny fiandaniana ara-politika ataon'ny miaramila teboka faharoa anatin'ny fotoana hanenjehana sy hitorian'ny androm-panjakana iray manana ny fahefana manao izany azy ny filoam-pirenena ka tokony tsy anana androm-panjakana arovana sy tsy arovana ny mpitandro amin'ny filaminana teboka fahatelo tsy tokony koa aneo fiarovan'olo tokana aneo fiarovan'olo tokana nankahala olona na vondron'olona tsy asy vema ny mpitandro amin'ny filaminana mitodika manokana amin'ny ACC izay androm-panjakana lehibe manana ny maizy azy ianareo tokony farany amin'ny fanarahana na tsy ny lalàna eto amin'ny firenena ianareo noho izany teboka voalohany aoky tsara araka ny lalàna sy zay ahaso ny firenena ianareo ka zay meloka de meloka na iza teboka faharoa ny didy avoaka anareo ka ifanohatra amin'izay de iteradoza ary hovidian'ny firenena lafo dia lafo ary tsy ho afaka ny tsy ho tompona andraikitra amin'izany amin'izay ho vokany zany ianareo mpikambana rehetra ho an'ny tanindrazana Antananarivo 10 Jona 2024 ny vondrondreo manambonahitra lefitra.